Inona natao anao raha amin'izay? Kosa re. Ia. Tsy amin'ity fa amin'ilay hope baby. Hope baby manolotra anao ny vaovao. Fifaliana indray no anolorako ny arabo ho anao manjony fahitalavitra MaTV amin'izao alina izao. Manasanao hampanajana ny tenako anaraka ny fampalalam-baovao hatramin'ny farany. Nanomboka ny voalohan'ny volana desambra 2023 ny fanavaozana isan-taona ny lisim-pifidianana. Raha ny zava-misy ao atolan'ny aro manokana dia mizotra ny fisolatana anarana ao amin'ny lisitrin'ny mpifidy eny anivon'ny fokontany samihafa. Nambara ny filohan'ny CENI fa mananjo hifidy rehetra dia tokony tsy hisy latsaka fa voasoratra ao anatin'ny lisitrin'ny mpividy. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorsan. Ny mananjo hifidy rehetra ihany koa dia tokony tsy hisy latsaka fa hosoratana ao anatin'ny lisitra avokoa, hoy ny filohan'ny CENI Andriana Arsedo Damarsène raha nanome toromarika ho an'ireo mpikatroka hifotony tao taolana aro izy. Nosoritana ihany koa fa tsy maintsy atao izay fomba rehetra mba hahamarina arak'izay tratra ny fisoratana anaran'ny mpividy. Amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana febroary ny farany ny recensement ny olona izay hoampidirina ao anatin'ny lisitran'ny mpividy ary ny fahavalo amby roapolo ny volana febroara no isy ny famaranana vonjimaika ary ny famaranana tanteraka n'izany lisitra anaovana fanavaozana isan-taona zany a dia amin'ny fahadimy amby folo ny volana mey. Izay koa zany no antondiana etaty na metapetraka ny fiaraha-miasa ny paikady izay tokony atao mba hahafahana mampiditra an'izay olona mbola tsy tafiditra nefa mafeno pepetra. Izy moa ilay olona mafeno pepetra, olona valo amin'ny fotoana miakatra, mipetraka amin'ny fokontany anankiray a, monina amin'ny fokontany io izy a, tsy mbola antsazo io olona io a, dia tokony ho tafiditra ao anatin'ny lisitra izay anaovantsika fanavaozana amin'izao fotoana izao. Heverina zany fa izay olona tsy tafiditra tamin'ilay lisitra anaovantsika fanavaozana tanteraka iny na io a vao mafeno le valo amby folo taona na efa feno valo amby folo taona mbola tsy tafiditra dia eritreretina zany mba ho tafiditra ao anatiny tia lisitra anaovantsika fanavaozana isan-taona ty. Hodiovina tanteraka koa zany mba tsy hisy disodiso le lisitra izay ho atao izay koa zany zavatra hiezaka ataontsika zany amin'izao a fanavaozana isan-taona zao satria misy any manko ny taraina tamin'ny hoe diso ny anaranay dia ahisy a zay diso zay. Nitsidika fokontany ary nijery ny fizotra ny asa tanterahan'ireo komite fotony mpanisa mpifidy na ny CRRE tao andrenivohitra Itaolany Aro ny filohan'ny voamiera-pirenena mahaleotena misahana ny fifidianana raha Andriana Arsedo Dama. Hita tao anatin'izany fa efa misy ny fisoratana anarana vaovao vao ray ahitan'ireo mpifidy vao feno valo ambin'ny folo taona sy ireo mpifidy tsy voasoratra anarana nandritra ny fanavaozana. Ho an'ny fokontany bazary be manokana dia miisa 7 amby 30 ny olom-pirenena efa nisoratra anarana raha toa ka tafakatra 4.7 izany ho an'ny fokontany Nampary. Efa niomana sahady efa nisy ny olona tsy tafiditra tanatin'ny listan'ny refante efa nanokana kahie izahay hampidirana an'izy ireny ao anaty lista amin'izay mba tsy ho koropaka zahay a rehefa avy ny fotoana zay hitadiavantsikana na ny fotoana nomboan'ny rany ohatrohatran'izay zany fomba fiasanay ato amin'ny fokontanin'ny aparizy. Mahakasika ny mpifindramonina kosa dia manana kahie voatokana ny fokontany raika amin'ny folo atamin'nykomunibeny farampifay zay fa fomba fiasa hatramin'izay di rehefa misy olona nyfindramonina dia soratana manokana ao anatin'io kahie izay voatokana isiana azy ireo. Ny olona maty kosa arakaraka an'la fianakaviany maty raha fa mampandrianay izy a dia manoratra izay ao anatin'io kahie manokana io zany izay fisiana azy io di raha ohatra koa efa heninay koa fa misy fatina dia tsy mampandena zay dia manatina zay a manontany rasinamany ilay olona zay maty dia amin'ny alalan'izay a nahafahanay manoratra lazy ao anatin'io boky natokana isianan'io maty zay. Isan'ireo paikady ampiasain'ny fokontany ny fanentanana amin'ny alalan'ny fivorem-pem-pokon'olona ny fitetezana tokantrano ataon'ireo chef de secteur ny fametahana peta-drindrina eny amin'ireo toerana be mpandalo.
Ni filoan'ny Seny Andrianarsedo dama Arsène izay nanatanteraka fitsidihana tany amin'ny tolany aro ny herinandro lasa teo. Nandritra izany no nisaora ny mpikatroka samihafa noho ny vokatra azo tamin'ny fifidianana ho an'ny Anosy sy Androy izay nitarika tamin'ny tapahavitrihana tamin'ny fifidianana notanterahana tamin'ny 16 novambra 2020 sy 2000. 57 isanjato ny tapahavitrihana ho an'ny Androy ary 70 isanjato ho an'ny Anosy. Tato amin'ny faritra Anosy dia 70 faingo 50 isanjato ny tapahavitrihana tamin'ny fifidianana filohan'ny repoblika 2020 sy 2000. Ary tamin'ny taona 2020 sy 2000 ny fifidianana filohan'ny repoblika fitenina faharoa nefa dia 50 faingo 70 isanjato ny tapahavitrihana. Zany hoe zany sady tazona ny larana faharoa zany tato no miakatra zay tapahavitrihana zay. Anefa miakatra zay tapahavitrihana de ny olona nefa misafidy any zay kandida ny eritreretin'zareo ho fidiny. Raha tsy teny fotsiny a zany ny kandida larana fahatelo nahazo taha 50 isanjato. Ny kandida larana fahadimy nahazo 1.28 isanjato. Ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo dia nahazo 5.33 isanjato ny vato manan-kevitra. Midika zany a fa sady mavitrika le olona no mizara zany le vatsy azo. Tamin'ny faritra Androy koa dia 5.33 isanjato ny tapahavitrihana. Raha toa ka 7.57 isanjato zany tamin'ny fidinana faharoa tamin'ny taona 2020 sy 2000. Faritra Androy zany no laharana voalohany eo amin'ny tapahavitrihana ary nanatombo zany a zay a fahavitrihana zay satria 7.50 isanjato eritreretinareo faingo 7.50 tamin'ny taona 2020 sy 2000 niakatra 7.50 faingo 7.50 isanjato tamin'ny taona 7.50 sy 2000 ity. Nefa ny kandida ny vato nefa dia nizara ho an'ny kandida rehetrarehetra raha ny vato manan-kery a ny kandida laharana fahatelo nahazo 4.5 faingo 5.50 isanjato. Tamin'ny faritra Androy tenenikeo a ny laharana fahadimy nahazo 5 faingo 7.50 isanjato. Ny laharana fahatelo 7.50 nahazo 7.50 faingo 8.50 isanjato. Ireo moa zany fa ny rehetrarehetra moa tsy aroa betony eto ny fotoana foy tena ho tenenina zany ao anatin'io zany dia tena naneo ny safidiny ny vahoaka tato amin'ny faritra Anosy sy ny faritra Androy. Navitrika tamin'ny latsabato ary nanome salanisa ambony ny kandida laharana fahatelo Andry Rajoelina izay lany filoham-pirenena any faritra Androy. Nambarany depute an'Ambovombe no sady kestera voalohany eo anivon'ny antenimiera-pirenena fa makasitraka ny zava-bita ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny vahoakan' Androy. Vola Ravoavy sy Tsirako Torsan. Makasitraka ny zavabita ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny vahoakan' Androy ary mbola nametraka ny fahatokisana taminy sy amin'ny fanoizana ny 5 taona manaraka ary nampandany ny kandida laharana fahatelo tamin'ny salanisa ambonjy tamin'ny fifidianana no tanterana ny 16 novambra 2020 sy 2000. Raha ny fanazavana no entiny depute an'Ambovombe no sady kestera voalohany antemera-pirenena Henri Jean-Michel miaraka amin'ireo ekipany androany. Makasitraka ny filoham-pirenena amin'ny zava-bita ny any atsimo any tsika moa tsy resaka nyzavatra maro ny famboarana sekoly sy ny hôpitaly izay mahazatra fa ny zavatra goavana ary andrasan'olona any dia mikasika ny pipeline dia mikasika ny RN10 RN13 amin'izao tsika miteny zao a dia mandeha ny fanamboarana ireo lalana reo a ary mandeha koa zany a ny orinasa hanamboatra ny RN13 koa de efa mandeha any atsimo any a hiverinay a fa zava-dehibe any atsimo any efa avy tany iny lalana RN10 iny sy RN13 iny. Nambarany kestora voalohany antemera-pirenena fa itoy ary tafitra ao anatin'ny volavolan-dalàna amin'ny feny tetibolam-panjakana 2020 ny fanamboarana ny fitarian-drano miainga amin'ny renirano ny FAO. Fanamboarany pipeline dia tafiditra anatin'ny LFI 2024 zany midika zay a ary mahavelombolo anay zay zavatra zay a de hoe
mitohy ny asa tao fa tsy zavatra natao ho an'ny propagandy ireny asa natao taloha aby ireny a fa mitohy ireny a ary zavatra tsapa zany a dia vola tsika malagasy no anamboarana azy zay zava-dehibe zany de veriko fa zava-dehibe amin'ny faritra andro ihany ny fanamboarana rano iny a ny fitarihan-drano iny satria io no andrasan'ny olona any atsimo any na rano hiveloman'la olona zay a na rano hambolena zay a dia zava-dehibe any atsimo a iny fanamboarana rano iny. Manantena filaminana ary fampandrosoana azo tsapahitanana ny vahoaka an'Androy sy ao anatin'ny faritany Toliara ao anatin'ny fitoam-piasana 5 taona ny filoham-pirenena Andry Rajoelina hoy ny jeneraly sy Jean Baptiste Aubert mpanolotsaina ny kesitora voalohany antemeram-pirenena. Ka manantena sy mino zahay fa amin'izao mandaha manaraka izao mety ho maro ny raha ho vitany amin'igny faritsy ny antsimo tsy hoe faritsy ny Androy avao ro antenanay fa manantena koa zahay fa amin'igny aiza provinsy ny Toliara igny ho maro ko raha hataon'ny fitondrana mba hampisy an'le fampandrosoana marina amin'igny faritsy ny Toliara igny mba tsy ho cimetière de projet tsony Toliara. Nisongadin'ireo nandritry ny fionana tamin'ny mpanao gazety izay notanterana ny maraina teo teny amin'ny lapany Tsimbazaza. Ao aorianan'ny fianianana tanterahan'ny filoham-pirenena nandrasan'ny rehetra ny fananganana ny governemanta voalohany amin'ny fitoam-piasan'ny vaovao. Ho an'ny depute voafidy tao Mahajanga raha Antanirina Lalao dia apetraka eo ampelatanan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tanteraka ny fanendrena ny mpikambana ao anatin'ny governemanta saingy everiny fa misy ihany'ny toetoetra tokony hananan'ireo mpikambana amin'ny governemanta. Volaravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Apetraka eo ampelatanan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tanteraka ny fanendrena ny mpikambana ao anatin'ny governemanta hoy ny depute voafidy tao Mahajanga no sady filoha lefitra ny antemeram-pirenena raha Antanirina Lalao. Everina hoe ity parlementaire ity fa misy ny lesona hitany ary azony arenina amin'izay mpiara-miasa aminy amin'ny fitoam-piasany vaovao. Raha mikasika ny membre ny governemanta za matoky ny Andriamatofo ary tao anatin'ny fotoana izay mitondrana izay a mba misy kosa angambany lesona mba hitany sy azony arenina amin'ny izay mpiara-miasa aminazy de nenahy dia apetrako foana eo ampelatanany eo amin'ny Andriamatofoloha ny fijerena an'izay olona iaraiasa aminy mambra governemanta izay. Ifantoka amin'ny sosialim-bahoaka ny asa ho tanterahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina araka ny nambaran'ny herinandro lasa teo nandritry ny fionana tamin'ny vahoaka atao amin'ny boriboritany samihafa no marian'ny depute raha Antanirina Lalao fa olona afaka mifanerasera amin'ny vahoaka eny an-kianja mitovy hevitra ary afaka anatanteraka ny vina fampandrosoana ny filoham-pirenena no tokony eo amin'ny toeran'ny mpikambana ao amin'ny governemanta araka nambaran'ny filoha lefitry ny antemeram-pirenena ho an'ny faritanyny Mahajanga. Andriamatofoloany fotoana ny propagande tena nidina ifotiny ary nahitany zany hoe manahoana zany hoe ny olany vahoaka misy any fotiny ary zay ny mahatonga anazy hoe ijery ny sosialim-bahoaka zay ary zay mbola tenena foana hoe tokony ho jerena le ekipa koa mitia vahoaka ihany koa satria betsaka ny ditia ndraikitra zay ataony Andriamatofoloha tsy voatery izy foana ny idina sur terrain de mba tokony olona afaka mitovy hevitra sy anatanteraka an'ilay mesazy tiany filoha ampitana eny fotony mihitsy zany a zay no alainy iaraiasa aminy. Mikasika ny mpanohitra nylaza raha Antanirina Lalao fa tokony fanometanana amin'ny fampandrosoana ny rehetra. Ny anahy zany miangaviako sy ny mba resakako ho an'ny mpanohitra nareo mpanaratsy andao ifanometanana ampandroso an'i Madagasikara antsika ty satria tsy voatery tsy maintsy eo amin'ny fitondrana ianao na hoe eo amin'ny pouvoir ianao a zay vao afaka amin'ny fanometanana mba jejemba alaintsika tahaka any amin'ireny firenena ataontsika reny any Senegal anao tsy de maheno mpanohitra firy amin'izany enazy a zay lany
dia ekeny ary avy eo mifanometanana ary rehefa tonga ny fifidianana manaraka dia afaka mandray anjara indray a izay te andray anjara rehetra. Ilaza ihany koa ny depute voafito Mahajanga voalohany fa tsy azo ekena intsony ny fanakorontanana. Ny grand chancelier vaovao ny jeneraly Ranjeva Marcel no ametraka ny mariboninahitra sy samboady ny filoham-pirenena Antsirajoelina ny sabotsy ho avy izao ary androany indrindra ary no nanatotosana ny famindram-pitantanana teo aminy sy ny grand chancelier teo aloha vola ravavy sy Tsiry Rakotarsan. Notanterahana androany sy ny famindram-pitantanana teo amin'ny grand chancelier teo aloha Madeleine Ramaholomaso sy ny grand chancelier vaovao ny jeneraly Ranjeva Marcel. Ny grand chancelier vaovao izay anatanteraka ny fianiana tanterahan'ny filohan'ny repoblika ny sabotsy fa 15 ny volana desambra 2023 ary nilaza ny grand chancelier vaovao fa tsy andrarakily ombiandony ny tenany ary hitandro ny asa ny ordre national malagasy. Și în ara ca el îmbi în bucu, fa iezac, ara ca iază tău, ba, tango țan, iar ni, ordă națională malagasi, de vânat, fără tapuni, pe domtani, si în firine. Mar, în rect, mi-am un grand chancelier, de sugan na mănucă na mzani, fa în meza na mar, vânat, sometana samboady any filohan'ny repoblika voafidy farany teo andriamatoa andro ny Ranjoelina ary amin'ny asabotsy 15 desambra no anaovana an'izany ety amin'ny stade Barea. Daty malaza zany eto amin'ny tantaran'ny firenena koa mino sy matoky ny tenanay ampilaminana sy ankaravona miarahana mankalaza ny daty tsy manaparina. Nanatrika ny lanona mpamindram-pahefana teo amin'ny grand chancelier teo aloha sy vaovao ny filoham-panjakana mpisolo toerana ny jeneraly Ravalomanana Richard. Inona nataonao ramose? Novokoso ray. Tsy amin'ity fa amin'ilay ovy bebi azafady. Inona tena mety amin'ilay zanako satria tsy mahamasakoditra. Tiary tompoko dia misaotra betsaka. Saotra betsaka. Tia, saotra. Manaraka indray. Anao vokosy anankiroa. Vokosy anankiroa. Tsy ino ka ataovy amin'ilay aoko. Iny tena mety amin'izany jinay satria tsy mahatsapa mandona. Tia, misaotra. Misaotra. Hop baby, ilay kosy tena mety amin'ny zanakao. Hop, c'est déjà la grande promotion chez Batimax. Du 1er décembre au 6 janvier. 5% à 15% de remise sur tous nos rayons à Batimax, Indahar et Sarlalane. 40% à 70% pour les fins de série au dépôt 67 hectares. Carrelage, sanitaire, luminaire, quincaillerie, revêtement, électricité, équipement et outillage, matériel BTP. Ne tardez plus, vivez le meilleur des bons plans. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanatanteraka dia be tao Trocadéro Paris France ny sabotsy 6 desambra lasa teo ny mpikambana ao anatin'ny kolektif amin'joro sy ny fiarahamonim-pirenena malagasy any ivelany. Takian'izy ireo tao anatin'ity hetsika an-dalambe ity ny fametrahana tany tan-dalàna eto Madagasikara. Ireto malagasy any ivelany ireto izay manohitra ny fifidianana no tanterahana ny 15 ny volana novambra 2023 ary manohitra ny fanatanterahana ny fianianana ny filoham-pirenena ny sabotsy 15 desambra 2023 avy izao. Ny fantoka tamin'ny fandiniana ny tolo-dalàna avy amin'ireo solombavam-bahoaka ny fandaharam-potoana teo anivon'ny antenimiera-pirenena androany. Anisan'ny tolo-dalàna nodiniana tao anatin'ny fivoriam-ben'ny antenimiera-pirenena ny tolo-dalàna laharana ohatraohatra roa tsipika 2024 bara PL izay manova ny lalàna laharana 4.5 tsipika ohatra 5.3 momba ny fananana ara-literatiora sy artistika natolotry ny depute Rasy manana Paul Berna Irosy vola ravavy sy Tsiry Rakotarsan. Ny verina nodinihan'ny antenimiera-pirenena fandroany ny tolo-dalàna laharana ohatraohatra 2.25 bara PL izay manova ny lalàna laharana 4.5
aotra 1930 momba ny fananana ara literatiora sy artistika natolotry ny solomavam-bahoaka raha sy manana Paul Bert. Ity tolodalàna ity izay nasiany teo anivon'ny antemeran-dolona fanovana ary nolaniany ny solomavam-bahoaka amin'ny endriny teo aloha. Tsy nisy ny ady fa zavatra tsy mety hiaraka mihitsy ny fangatahan'ny artista sy ny mpamorona sy ny tompon'ny vola fahaleovantena sy ny fitiavan'ny ministera nytantana azy hatramin'izay hijanona amina statu quo. Le izy zany tsy azo hidivirana fa eran-tany ohatra ny sasem ohatra ny mitovy amintsika rehetra eran-tany maleo tena daholo tsika lasa mbola miankina loatra ka maromaritra nyraisana de hoe aleo ary raha tasena amin'ny présidence le izy satria ny olona miovaovany mety tsotsony le ora de zay tonga eo ataony amin'ny mampety azy zany hoe lasa tsy teknika le izy fa lasa misy militra ny hoe ianona tsy tiako ianona ka io amy depasse an'izay zay zany tsy nanana olana fa normal be olona raha miady ny privilege fa ity tsisy resaka an'izany ty fa ny lozany toetrandro ohatra ny sazyny piraty lozany toetrandro tsy voaresaka koa resaka numérique zany tsy tao anatin'ny lalàna taloha resaka PDB ny mpitendry ohatra tsy nandray mihitsy taloha droit voisin ohatra tsy nisy taloha dia tsy maintsy soratanao hoe manomboka zao zany zay olona nitendry tamin'ny lehira koa manana zo hitaky ny tokony tamberin'ny zavatra nataony rehefa mivoaka le raha malaza lehira moa fa rehefa tsy malaza moa iny samy miala ohatrany mahazatra ka zay rehetra io anatin'io daholy de hatramin'eniny cinéma hatramin'eniny hira nanaovana inona moa zany anangiona zavatra mandeha amin'ny tele no zany ao daholy satria io lalàna tsy zay namorona an'io fa nampilaharina tamin'ny lalàna international. Anisan'ny nodinian'ny antemeram-pirenena ihany koa androany ny tolo-dalàna larana ohatraohatra efatra 23/7 bar/PL izay manova ny lalàna mifehy ny fitantanana ny faritra rovana natolotry ny deputen'ny maro antsetra Dina Romuald. Avoka ilay tolo-dalàna mba hijerena akaiky regny olona izay efa nanamenty molaly izay roahan'ireo ONG hiala amin'ny toeram-pivelomany manana ny volony izay efa misy lovany avy tamin'ny razambeny zay ny tena antony nanaovana ilay tolo-dalàna. Fanjaran'ny mpanatanteraka moa ny nagnatanteraka na tsy agnatanteraka fa ny adidinay solombam-bahoaka dia igny zany fa ny anay manko tsy mpanatanteraka dia igny ny azonay atao. Tolo-dalàna fahatelo notoniany antemeram-pirenena ihany koa androany ny tolo-dalàna larana ohatraohatra 5/24 bar/PL izay mikasika ny alatra ny fitantanana ary ny famarotana kakao natolotry ny deputena Ambanja. Manana anjara toerana lehibe eo amin'ny fampandehanana ny asa ho an'ny orinasa ny fahasalaman'ny mpiasa tsirairay, mitondra sy mpanome fahasalamana sy fahavitrihana ho an'ny mpiasa ny fanaovana fanatanjahantena. Isan'ny tanjon'ny Association Sportive des Banques izany, antony karakarain'ny fikambanana hetsika ara-panatanjahantena iraisan'ireo mpiasa ny banky eto Madagasikara. Ankoatra ny fanatanjahantena izay manampy ny mpiasa amin'ny fikarakarana vatana ahafahana manana saina matsilo sy afaka miatrika ny asa andavanandro dia isan'ny tanjon'ny Association Sportive des Banques na ny ASB izay ivondronan'ireo banky misy 5 eto Madagasikara ny ampifandray ireo mpiara-miasa aminy isin'ny firahalahiana ho an'ireo mpiasa rehetra. Ny tanjona zany a mba hahafahan'ny mpiasa ny banky manao fanatanjahantena satria ny asan'ny banky zany a somary mavesabesatra ny mandritry ny herinandro de mba fifankahitana isaky ny weekend isaka sabotsy a de manomboka voalohan-dohan'ny taona ka hatra fahafaran'ny taona zany a misy fananana foanaky isaka sabotsy de ireo zany a no afahampiasan'ny banky a manao fanatanjahantena resaka fahasalamana moa fanalana stress amin'ny pression mipetsaka amin'ny asa de ankoatran'izay ny tena zava-dehibe a fifankahitan'ny samy mpiasan'ny banky ireo zany a de mba misy firahalahiana eo sampasan'ny banky faharoan'izay koa zany a le resaka fihinamanana sy resaka solidarité indrindra indrindra zany a tena ilaina be zany a de farany tena tsy ambany indrindra rekaka fifandraisana communication ampiasan'ny banky satria ireo zany a amin'le resaka asa sy ny fizarana vaovao de mba misy fiarahana mifanakaiky kokoa zany mpiasan'ny banky zay angamba ny tena tanjona mpiasan'ny banky.
Taranja sivy ambin'ny folo ahitana lalaovin'olo tokana toy ny tennis ny fanorona ny jeu d'échec sy ny lalao iraisana toy ny foot basketball izay nandraisan'ireo mpiasan'ny banky lazy vavy anjara ny hetsika ara-panatanjahantena izay nokarakarain'ny ASB banky mivoatra hatrany ny hetsika satria raha banky miisa 20 no nandray anjara tamin'ny taona 2020 sy 2020 dia tafiakatra 50 izany tamin'ity taona ity mpanay anjara izany verimberina ihany moa ny indraindray izany misy olona sady manao taranja telo efatra fa ny banky rehetra eto Madagasikara izany mpiasa aloha amin'ny akabeny 7 fa ny mpandray anjara miovaova arakaraka ny taranja dia ny tanjonay izany a ao amin'ny association sportive de banque mba hitohizan'ny association mba hahafahan'ny mpiasan'ny banky a misy sehatra hahafahany manao fanatanjahantena ny moa resaka fahasalamana sy ny minamin'ny fiteneny anazy amin'ny teny gasy bien-être ny asan'ny banky teny ilainy ny tanjona zany a dia mivoatra foana isataona dia ny fivoarana zany a tamin'ny titony ity zao dia banky telo niditra dia akoatran'izay zany a mba antenaina mba hiditra ao daholo zany zay misehatra amin'ny lafin'ny banky a sy finansy eto Madagasikara dia ny taranja koa fampandrosoana ny taranja rehetra eto Madagasikara dia indrindraindrindra zany tena nahafaly tamin'ity taona ity a be dia be ny vehivavy nandray anjara dia misy zany taranja ohatra hoe tsy ampozina nandraisan'ny vehivavy anjara ohatra hoe foot à 7 dia iny zany dia anisan'ny mahafinaritra eo amin'ny banky dia ny basket koa moa vakesy vehivavy etsy an-danina izay zany ny tena zava-dehibe amin'ny tena tanjon'ny association sportive de banque ny sabotsy teo moa no nanorana ny amboara ho andreo mendrika tamin'ireo lalao rehetra nandraisana anjara isany nahazo trofe betsaka indrindra ny banky hgmada faharoa ny sem ary fahatelo ny bfm androany no anamariana ny 57 taona ny fanambarana ny zon'olombelona izay tsy ahivina isaky ny 10 desambra ho an'ny madagasikara mbola lavitra ny ezaka eo amin'izay resaka zon'olombelona izay ny 10 desambra 2077 tao anatin'ny hetsika barbarie izay tsy nisy fanajanany zon'olombelona nandritra ny ady lehibe faharoa no nitsangana ireo tompony andraikitra maneran-tany ary nandrafitra ny lalàna fa ny tsirairay ny olombelona rehetra tsy hanavahana fiaviana finoana na lahy na vavy dia manana zofeno amin'ny maha-olombelona azy mbola misy hatrany nefa ny fanavakavahana ny tsy fitoviana ny fankalana saingy andraikitra iombona no mandresy sy mihoatra izay eo amin'izay fanajanany zon'olombelona izany Madagasikara amin'ny mampikambana aminy ao amin'ny rafitra ny firenena mikambana dia nandray ny fanambarana iraisam-pirenena momba ny zon'olombelona ary nanondro manokana izany ho amin'ny sasiteny ny lalam-pandrenany ny firenena tafiditra ao anatin'ny soratra fototra sy ny lalàna faratampon'ny fanjakana malagasy araka izany ny fandriana hatanteraka ny zon'olombelona atreto anefa mbola lavitra ny ilazana fa voaja ny zon'olombelona eto Madagasikara indrindra fa ho an'ny tontolon'ny asa raha nambarany folohan'ny randrana sendikaly tsy misy anefa ny fampandrosoana raha toka ny zon'olombelona no voatohitohina mbola lavitra zany ny ilazana hoe voaja ny zon'olombelona dia na ho an'ny tontolon'ny asa ho anatin'izay rehetra izay dia ny afatra ho anay zany apetraka hoe rehetra dia makahery aloha miaraba ny mpiaro ny zon'olombelona rehetrehetra dia miaraba ny miasa rehetra avy satria mbola avo be ny tolona ho antsika rehetrehetra ary miafatra ho an'ny tolona andraikitra rehetrehetra dia tsy misy a zany fampandrosoana zany a raha ohatra ka ny zon'olombelona no voatohitohina zaozao moa zany raha antsika ety amin'ny firenan'ny jiambana miaraka manasa anay a tonga mavidika ty ndrana zanikaly satria ao anatin'izay miarovan'izay dia manantena hoe ho an'ny fanjakana vaovao manaraka io zany tokony ifatratra kokoa any amin'izay fizerevana ny zon'olombelo zay a raha hoe tena heritreritra ndrany hoe mpandroso ny firenena izany zay manana ny ambarany ihany koa ny avy amin'ny CNIDH mikasika izay zon'olombelona izay fahasalamana ahoana ny tontolon'ny filamina vahoaka ahoana ihany koa ohatra ny tontolon'ny fampianarana ahoana ny tontolon'ny fiarovana ny mpanjifa ahoana ny tontolon'ny fiarovana ny tontolo iainana zany rehetrarehetra zany dia io zany a ao anatin'ny politika mpanjakana misy miezaka ny resaka hoe fampiatrahana ny lavitra tahaka ny CNIDH sy ny RCTV mitsengevana ny fiarovana ny zoa fa ny fanatanterahana an'ireo zofototra ireo zany dia ny fanamafisana politika mpanjakana mahakasika ny zon'olombelona
no entina manatanteraka an'izay ny sampandraharany ministera tsirairay no mahafantatra hoe inona ny efaka ezaka nataony tsirairay misy koa nataontsika hoe examen périodique universel isaky ny dimy taona ny firenena anankiray dia ho adinina mahakasika amin'ny fanajana ny zon'olombelona amin'ny sehatra rehetra dia mino fa samby efa mijery ny tombana amin'izay hoe examen périodique universel izay a ny sampandraharam-panjakana tsirairay amin'izao fotoana zao dia zay ny afahantsika mamantatra amin'izay. Nisy moa ny hetsika fanamariana izay fanambarana ny zon'olombelona izay izay nokarakarainy ny firenena mikambana eto Madagasikara niaraka tamin'ny governemanta malagasy ireo mpiara-mombonantoka tetsy amin'ny kanala olympia andotapenaka androany. Rampitso no andalo manoloana ny fitsarana Antananarivo ny filohan'ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra sampan'Antananarivo na ny CSS. Raha nanontaniana mikasika io ny sekretera jeneralin'ny CSS androany nandritra ny fanamariana ny fanambarana ny 57 taona ny zon'olombelona dia nambarany fa tsy manana horesahana mikasika izany fa mela ny fahendran'ny tompony andraikitra kosa mikasika io raharaha io. Rampitso no handalo manoloana ny fitsarana Antananarivo ny filohan'ny sindikan'ny mpampianatra mpikaroka sy mpikaroka mpampianatra sampan'Antananarivo na ny CSS. Raha nanontaniana mikasika io ny sekretera jeneralin'ny CSS androany nandritra ny fanamariana ny fanambarana ny 57 taona ny zon'olombelona dia nambarany fa tsy manana horesahana mikasika izany izy ireo fa mamela ny fahendren'ny tompony andraikitra kosa mikasika io raharaha io. Ny CSS sampan'Antananarivo sy ny CSS nasionaly dia tonga eto androany satria nasaina amin'ny fankalazana ny 57 taona ny fanambarana ny zon'olombelona. Momba ny CSS manokana izany dia manohy ny asany tapaka tamin'ireny fotoana nanaovana fitakiana ireny ny mpampianatra mpikaroka sy ny mpikaroka mpampianatra amin'izao fotoana izao mamita ny taom-pianarana 20 sy 22 sy 23. Araka ny efa fantatrantsika rehetra izany dia rapitso no mandalo eo anoloan'ny fitsarana izany ny filohan'ny sesaisy sampana Antananarivo dia tsy manana ambara momba an'izay tsika fa mamela ny tompony andraikitra isahana an'izany rehetrarehetra izany amita ny asany ary matoky ihany koa ny fitantanan-dry zareo an'izay raharaha izay. Amitany taom-pianarana 20 sy 23 kosa no andraiketa mpampianatra ankehitriny araka ny efa tapaka nandritra ny fivoriam-be ny filohan'ny oniversite. Ny fitakiana nataon'ny syndicat CSS sampana Antananarivo miaraka amin'ny CSS nasionaly izany dia misy no efa nanaovan'ny fitondram-panjakana ezaka fa amin'ny ankapobeny izany dia mbola maro dia maro izany ny mbola tsy mivaly. Ka amin'izao fotoana izao aloha izany ny zavatra atrehnay izany dia ny famitana ny taom-pianarana sy ny famahana an'ireo olana nateraky ny fahatapahan-karama sy izay fandalovana eo anoloany ny fitsarana izay dia mbola miandry amin'ny pitoniana ny famahanana izay rehetrarehetra izay aloha izany zahay. Araka izany dia mbola ny famitana ny taom-pianarana 20 sy 23 no iompana ny mpampianatra eny anivon'ny oniversite Antananarivo ankehitriny. Mbola tsy misy resaka kosa hatreto ny mikasika ny taom-pianarana vaovao. Ireo vaovao tapatapany avy hatrany. Vehivavy miisa sivy mpangalatra sy mpivarojanonaka no sarin'ny mpitandro filaminana ary nahiditra mponja vonjimaika. Tontosa androany ny fanaovam-beloma farany sy fandevenana n'ilay mpanakanto Randriamiarana Jean de Lacroix na Ide Glacker. Hatramin'ny omaly sy 10 desambra dia mbola misa 8 ireo olontsotra tazo amin'ny dalo ankeriny any amin'ny distrika Ankazobe ny anazovana tokoa ny fakanan-keriny tany an-toerana tao anatin'ny herinandro maromaro izao. Manao izany dia nidina hifotony ny delegasiona notarian'ny komandy ny zandarimarim-pirenena nijery ny zava-nisy ara-nametoko fa hanamafy ny hetsika hoentina mamerina indray ny fandriam-pahalemana any an-toerana.
Fevavy misa sivy mpangalatra sy mpivarojanaka no azo ny mpitandro filaminana ary nahiditra mponja vonjomaiky. Izy ireo no fantatra fa tomponantoka tamin'ilay raharaha fahaverezana zazalakely tetsy somana tombo. Nandritry ny fikaroana, zazavavikely roa volana no hita teny amin'izy ireo izay mbola saika nitadiavana mpividy ary zazavavikely enim-bolana hafa no nisy nanatitra teny amin'ny Brownie Zandary. Mbola misy zazakely roa hafa kosa mbola tadiavina hatramin'izao. Manodidina ny enina hetsy ariary ka hatramin'ny efatra hetsy sy iray tapitrisa ariary no ivarotan'izy ireo ny zazakely iray ary ny zazavavikely no tena lasibatra. Nitrangana aitrany goavana androany vao mangiran-dratsy tao Ambodifototra Sainte-Marie mahita amin'izany ary potika ny restaurant du Quai mbola eo mpanaovana fanadidiana izay mety ho ny avian'ny firehetana moa ny tompony andraikitra amin'izao fotoana izao. Totosa androany ny fanaovam-beloma farany sy fandevenana n'ilay mpanakanto randria miarana Jean de la Croix na de l'Acre izay nodomandry teo amin'ny faharoa amin'ny fitopolo taonany ny farany herinandro teo. Tao amin'ny ekara San François Xavier Antanimena no nanatontosana ny lamesa fanaovam-beloma mialohany nametrahana azy teny amin'ny fasandrazany teny Soavina Analapanga Atsimondrano. Tontosa omaly alahady teny amin'ny kianjan'ny maki Andotapenaka ny lalao manasa-dalana fiadinany amboaran'i Madagasikara eo amin'ny taranja baolina lavalava. Entina aminao amin'ity fanadihadiana manaraka ity miaraka amin'ny Norbert Rakotomalala ny vokatry ny lalao manasa-dalana. Iskara sy ny Kosfa no tafita hiatrika ny lalao famaranana eo amin'ny fidinany amboaran'i Madagasikara taorin ny lalao manasa-dalana no tanterahana teny amin'ny kianja maki Andotapenaka. Teo amin'ny lalao manasa-dalana voalohany dia ny Iskar manao manga amin'ny sary mitafavoaka mpandresy nanoloanany tamin'ny manosy be tamin'ny isa 520 no 220. Raha nery taloha tamin'ny akapobeny dia niady tanteraka ny lalao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Nitongilana tany amin'ny Iskara ny vitana rehefa nanao fahadisonany tamma anosy be tany minitra vitsy tsy ifarana ny lalao. Nanindry mafy nefa ny tamma tao anatin'izay 5 minitra farany tsy ifarana ny lalao izay ka dia hivadika ny rasa izany fa dia lasa ary zareo Iskara no nivoaka mpandresy tamin'n'ity fionana ity. Alao nampitaitaina hatramin'ny farany kosa ny fionana teo amin'ny FTM Manjakaraisin'ny Kosfa teo amin'ny alao manasa-dalana faharoa. Mokafoy, 20 noraika 20 na tafavoaka ny Kosfa nangotraka ny lalao ary miendrika famaranana ny fionana ny rotota nanatompo tamin'ny tanjaka tao anaty ava ny Kosfa nandritra ity lalao ity. Thank you.
Lesoka ho an'ny FTM Manjakaray kosa ny tsy fifatohana atao anaty lalao teo amin'ny fizaram-potoana voalohany. Mangin'ny fotsiny ny voan'ny Julio tsy afaka nanao ny lalao teo amin'ny 20 minitra farany. Rehefa voatona mafy teo ihany koa nanana olana ilahatra teo amin'ny 10 minitra tsy irafana. Ny ekipan'ny FTFA Tomadinika sy ny SCBB Sarety no tafita hiatrika ny lalao famaranana eo amin'ny sokajy vehivavy fiadiana ny tompon-dakan'ny Madagasikara mbola eo amin'izay taranja baolina lavalava izay ihany. Fianadiadiana Norbert Kotomalala. Tafita amin'ny famaranana ny SCBB Sarety sy ny FTFA Tomadinika eo amin'ny sokajy vehivavy divisiona voalohany taorian' ny lalao manasa-dalana nitanterahana androany teny amin'ny kianja maki Andotapenaka. Ity lalao arahantsika amin'ny sary ity dia teo amin'ny lalao manasa-dalana voalohany izay nikatrohan'ny Besarety manao mavo maitso amin'ny sary sy ny RCT Sansoavy Masandro manao mena. Resy ny Besarety tamin'ny samavesatra dia mbe fapolo no sy mbe folo teto Soavy Masandro nanatompo teo amin'ny tanjaka sy ny teknika any mpilalaon'ny Besarety ka mora foana ho azy ireo no nibata ny fandresena. Na vita dingana ihany koa ry zareo Soavy Masandro izay vao sambany niatrika ny fananana ao amin'ny divisiona voalohany raha eo amin'n'ity rugby izazavavy ity. Thank you.
Teo amin'ny lalaomana zadalana faro kosa indray isan'ny tena lalaonandrasan'ny mpakafy lavalava dia ny fionana teo amin'ny FTFA manao manga asmena sy ny FTM manjakaray manao fotsy ny voka mpandresy teto ny FTFA natao madinika tamin'ny moka fo isa tery de tery efatra amby roapolo no roa amby roapolo ny adiny lalao ary ny fandimbiasana ny tarika ny isa teny amin'ny solaitra be Tumpa tani mi trokaran FTFA nun fananan de upila lau maki anak tel pisau. Nandita iti lalau iti niyezaka ania de tam ni faran ni FTM sengi ni tak ni afsana na wan ni upila lau sasa ni katia izau resi iti om ni tinggian mana satalana izau ni FTM manzakarai. FTFA si pesaret zan nu yatkia ani lalau fomaranana wan division na avoluani iskaji veivavi. Iny vaovao iny ihany koa no mamarana ny fampalalam-baovao amin'izao alina izao. Misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Inona nataonao ramose? Kosa ray. Ah, tsy amin'ity fa amin'ny Hope Baby. Hope Baby, nanolotra anao teo ny vaovao.